misy moa zany le tsy mitoto mihitsy le mandeha dia toy eny dia nanjary tsy salama tena tsy salama dia avy eo dia ohatrany nisy narary ny kiboko dia ohatrany hoe mivonto kely fotsiny zany dia niantso ny mpanompon'Andriamanitra hoe misy zavatra hafahafa tsy maninona ka dia misy zavatra hafahafa dia ahoana ozy izy dia nifampitantara teo moko zany hoe dia zao dia mandeha ny fotoana dia nanjary ohatrany nisy indray mandeha izay zany mivavaka dia eo ampofoako ao ny baiboly dia nataoko fasaka kely no mandrora eo akaikiko eo zany dia niteneniko mihitsy fa maninona ary no asiana loto ny akanjoko kay rehefa nijereko tsy nisaka kely akory nomeloko fa nisy zavatra nandeha fotsiny tamin'izao dia tonga dia niantso ny mpanompon'Andriamanitra moa dia tsy maninona io izy fa io no amin'ny fomba anasitrana an'Andriamanitra anao fa izay mipotro eo dia mipotro zany dia tsy nieritreritra ninina intsony fa dia nandeha teny ny fotoana dia mbola izy moa tsy vetivety dia nijanona fa mbola nitohitohy teny dia mbola nitohy ihany dia kanjo tatoriana dia nietsara hatrany hatrany zany dia efa tsy niantso azo intsony satria izy ko efa lasa tany ivelany dia nitoy ny fahasitranana dia tena nafinaritra mihitsy aloha ary isaorana ny tompo izany zavatra izany dia avy eo dia sitrana iny aloha dia mbola nisy tsy mety ihany tatoriana mifamaofao eo nanjary nisy ohatrany trasina mangana zany teo amin'ilay narary dia ahoana indray ity dia teo izy ohatrany hoe eto amin'ilay vy eto dia lasa mivadika minitsiny iny fato amin'ny lamosina ohatrany zavatra mahagaga hoe naninona ary nefa izy tsy maharary dia mbola nandeha ihany dia farany moa zany dia entina mbavaka foana tsy tapaka afaka le trasy afaka ho azo tao tsy nandeha dokotera io tsy nasiana fanafody io na nososorana baomina io fa tonga dia nijanona ho azy dia voninahitra ho an'Andriamanitra no nisy eo amin'izany satria tsy takatry ny saina mihitsy ilay zavatra nandalo satria tsy fotoana 2 andro na 4 andro fa miovaova eo zany le fotoana misy azy dia afaka mijoro tena nataoko fa tsy hatratra intsony nefa dia isaorako ny tompo nazahoako mbola mijoro eto fa fandaharana avy amin'ny daholo zany fa na maniry mafy aza ny tena dia mety tsy ho tonga amin'izany dia izay aloha zany no olana izay efa mivatateraka azo lazaina dia tany amin'ny supérieur efa amperitaona any hoany maherihery mihitsy mitsangana koa vavolombelona zany nasain'ny mpanompon'Andriamanitra mihitsy mitsangana kely aloha mamanjo inona ro le hitsanganako hoe ahoana satria za tsy nangataka hitsangana dia niantondianay taty moa satria izay tsy mipetraka taty fa taty ny asa dia rehefa vita izay atao dia any Amazanga zay tany ny asa dia nandeha ny fotoana dia vita soamantsara moa izy zany nanao trano teto Antananarivo zay satria mba hody zany efa ela ny nandehandehanana sy mipetrahana tany amin'ny toeran-kafa dia ankehitriny zany dia fifaliana koa fa tsy dia hoe problema foana akory no entina dia vita soamantsara le trano zany ny mpanompon'Andriamanitra moa efa nakeny dia efa namany voatokana ihany izy dia efa misy mpanofa trano anankiray zany mitokana fa misy mpanofa ny fivarotana efa misy mpanofa anankiray mpanao volo kainkaheria dia efa misy envie koa andeha hanao patisserie fa angamba amin'io herinandro avy io fa ny trano hipetrahany zany mbola miandry kely aloha zany tratra amin'ny pénurie koa moa ny firenena ankehitriny dia raina Jesosy fa avy amin'ny daholo zany fa tsy hoe avaiza na avaiza zany fa voninahitra ho azy ary isaorantsika izy fa mitsinjoantsika mandrakariva zay dia samy ho tahiny daholo toko
voninahitra ho an'i Jesosy. Fanampon'izay teneny mama teo izay dia le fiombonana koa ny fiainonany tenin'Andriamanitra foana dia mahatoky foana dia izay ny iainana tao anatin'izay amam-bolana izay ilay tao anatin'ilay aretina teo dia voninahitra ho an'i Jesosy. Dia fanampony kely nijoko vavolombelona koa satria tamin'ny herinandro tamin'ny nisy fotoana namonjy sekoly mama tamin'ny herinandro tsy lelalavy teo fa talohan'ilay teo. Alleluia. Za koa mba hanararoatra ijoro valombelona. Alleluia. Za koa mba hanararoatra ijoro valombelona ihany. Voninahitry ny tompo. Nisy fotoana saika nanaraka ny diany be ta za. Amba azontsika tsara le izy. Saika nanaraka ny diany be ta ary tena rehefa nakany amin'ny dokotera dia ho an'izay mahalala moa dia mahafantatra hoe ohatrohatry ny ahoana ny indicateur ao anatin'izany. Fa ny anahy zany niakatra tany amin'ny 16 tany raha ohatra ka 4 maximum tokony ho izy. Dia nisy fotoana za tonga teto ihany fa tsy afaka niakatra teto ambony teto satria le diany be ta manenjika be. Dia rehefa niteny tamin'ny pasteur zay ny ilana an'ilay fijoroana vavolombelona. Rehefa niresaka tamin'ny pasteur hoe mizatra mahazo ohatr'izao dia hozy izy pasteur hoe za koa efa nandalo an'izany hozy izy fa mahagaga fa nisintran'Andriamanitra tamin'ny fomba tsy takatry ny saina. Dia izay ny netiko sy ny noko. Dia rehefa tonga fotoana nandeha tany amin'ny dokotera na le dokotera raha tsy nanapoe fa ianao io ve dia misy an'izany. Fa rehefa tonga tany amin'ny dokotera dia izy indray ny gaga hoe fa ino ty résultat manaraka ty fa atao tsisy ninona ntsony. Tena normal be a. Dia tena isaorana ny tompo fa izy ny manantanteraka nampahery ahy le vavolombelona reko tany amin'ny pasteur. Dia iny no nijoroka izy tsy maninona zany. Dia le dokotera koa moa rehefa nijery diso daholo na ny anarako na ny taonako tao anatin'ilay dossier. Dia hozy izy za hoe diso koa zany io résultat anao io a. Voninahitra ho an'i Jesosy fa verina amin'ny laony le izy. Dia isaorana ny tompo. Alleluia. Efa vita mifanatitra isaorantsika ny tompo. Ny fotoana antsika tsisy miova ny any amin'ny supérieur Analakely latsinainy talatalarobia amin'ny fitoraka hatramin'ny valora sasany. Lakamisy manomboka amin'ny telo ka amin'ny sivy ka hatramin'ny telo ny fivadikanina etsy amin'ny Antanimena. Ny zoma mazava ho azy eo amin'ny tranom-pokon'olona fotoanan'ny tanora. Dia amin'ny lahady manokana, lahady tsy rapitsy fa lahady heriny raika amin'ny 20 volana Desambra, manao manantanteraka krismasy mahagaga tsika. Ndao aloha hitehaka mafy be tsika ho an'i Jesosy. Fotoana manokana nomeny tompo antsika io eny amin'ny espace Mira Ambatomaro ny anatanterahana azy. Misy vavaka, isy fiderana, isy fiaraha-misakafo, fiarahana miteran'Andriamanitra. Mahafinaritra be le fotoana. Ho an'izay efa namonjy dia ohatra ny tehana ohatra n'iny foana isan-kerinandro. Kanefa voafetra ny fotoana, tompo koa mahay mandamina. Dia amin'ny 21 Desambra io fotoana antsika tsirairay efa ao amin'ny pasteur Arsoa ao ny bie efa afaka tonga dia mandray tsika 60 000 ariary ho an'ny rehetra, prix unique ihany le izy, tarif unique. Dia afaka manao réservation koa ianao raha mbola sy tafiomana. Dia manaova réservation satria aingana be fiazakazaka le izy dia so tsy ampitsony lay be fa mino fa ombantsika Andriamanitra. Amen. Dia FM 90.8 moa mazava ho azy sy ny HVK Livence enoy foana afahantsika mandre ny tenin'Andriamanitra isan'andro isan'andro. Ndao tsika hitsangana dia hanolotra an'izao fanatitra zao ho an'ny tompo. Injiro ty aloha ny tananao ary ray amin'ny anaran'i Jesosy misaotra anao zay. Mankasitraka izay Andriamanitra satria ny zavatra ataonao dia tsara avokoa. Misaotra ny amin'ny vavolombelona rehetra teo Andriamanitra. Ay ianao kay tena tsy matory, tsy rendremana fa tena manantanteraka, miditra tsehatra rehefa tena hitanao ny fiombonanay aminao. Misaotra ny amin'ny vokatra rehetrarehetra voaray tamin'izany vavolombelona izany Andriamanitra dia ho anao ny tera laza voninahitra mandrakizay. Androany izay manolotra ny fanatitra, ny vavolo-karena, ny sakrifisy izay rehetra avy aminay Andriamanitra miaraka amin'ny fonay atolotra ianao ampitiavana. Amin'ny anara-merin' Jesosy tsaroviny tsirairay avy. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Ndao tsika hitehaka mafy voninahitry ny tompo. Alleluia. Alleluia. Ndao ity tanana mafy be eo ampanjaka ny mpanjaka sy tompony tompo izy ny tompony hery ny tompony fahefana, ny tompony fahendrena, tompony fahasoavana, tompony aina. Na eo aza ny hitahitantsika ao anaty vavaka raha tsy miasa Andriamanitra zava-pony zany.
ary io rehefa anao azy Andriamanitra dia ataony foana na izy na izy eo dia azony ampiasaina raha vao disponible ianao dia mety afaka ny ampiasanao ihany koa Andriamanitra. Ndao tsika teny amin'Andriamanitra androany hoe raha misy dera, raha misy aja, raha misy saotra ambony indrindra dia ho anao rery any Jesosy. Vofany amin'ny lanitra ny tanao dia teneny Jesosy ny eo fiainako ray manontolo izay tra mahakasika dia entiko hanomezana voninahitra sy deranao ary lazanao fa ianao no matoy izao Andriamanitra ny fiainako izay tra mahakasika dia avy aminao miankoaka eo anatrehanao ary manome voninahitra anao matompo sy mpanjakako anao voninahitra ne ho anao ilay mitoetra miseza fiandrianana mandrakizay amin'ny anaran'i Jesosy. Alleluia. Tenenao Andriamanitra hoe Tompo Jesosy io manantona anao androany maraina aoka ny fiadananao anapaka ato anatiko mivokatra hoentin'ny fiombonana Jesosy dia fiadananao anao ato anatiko misaotra fefa miasa io ny fiainako ianao mino a Jesosy io fa ny fiafaran'ny taonako dia faran'ny taona feno voninahitra satria anao ny mameno ny fiainako makasitraka Tompo amin'ny zavatra rehetra fa isan'ny velona trapamonjena natao hanome voninahitra ny anaranao zay rehetra mahatsapa fa voninahitra Andriamanitra ny fahavelomany dia ho fofainy amin'ny lanitra ny tananao. Izy no hitahiry anao, izy no hikarakara anao, izy no hatanteraka ny rehetra momba anao satria voninahiny anao dia manana antoka fa zay manome voninahitra azy dia omeny voninahitra koa. Hitanareo ane Jehovah ka hiaro anareo, mpamirapiratra ny tavany aminareo ane Jehovah ka mindra fo aminareo, anandratra ny tavany aminareo ane Jehovah ka nomenareo fiadanana amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Asa dino any fotoanantsika amin'ny 21 io 21 Krismasy mahagaga io dia be dia be reo karazana fanontaniana, tokony ankalaza Krismasy ve, tsy tokony ankalaza Krismasy ve. Dia misy miteny koa hoe move ny Krismasy tena manandanja tokoa ary tena tokony ankalazaina ny fahateran'i Jesosy. Fa inona marina ny zavatra ao ambadika ilay izy ara-tsoratra masina hoe zana ny amoka an'izany ao anatin'io 21 io amin'ny fitarian'ny fanamasina sy ny fahasoavany ary ny fanambarana avy aminy. Ny anankiray fahatelo ihany koa ny fafana rehetra izay ho azontsika mandritra ny fotoana io tezatsika ananganana ny asantsika eto daholo zato isanjato asivotehaka ho an'i Jesosy. Dia mba miangavy ianao amin'ny fo manontolo anatanteraka fandraisana anjara sady fiarahantsika mifaly ao anatin'ny fotoana ilay izy misy sakafo ihany koa ara-dalàna ao anatin'ilay izy no hanomezantsika voninahitra n'Andriamanitra miaraka ilay izy. Lahady moa io fotoana io pastora tsy diso e lahady 21 ilay izy dia aiza moa taty Arsoa teo fa dia mbola misy tsy mahita anazy. Izy ny pasteur Arsoa atao amintsika vehivavy mavitrika sady tian'Andriamanitra izy io, mpanompon'Andriamanitra mafinaritra tia tanana mihitsika ho an'ny tompo ary ny vadiny le raha mise bogosiny nanao fanambarana teto talohako teto iny sady paster izy io izy manao kaskety mangamanga eo sy tia tanana mafana izy mivady. Alleluia. Famille anankiray tsika atao amin'ny asa fanompona fa tsisy olo-kafa dia ampitiavana be daholo no natanterantsika ny fanompontsika n'Andriamanitra satria tia azy hatramin'izay tsika ary mbola tia azy mandrakizay sady zany Alleluia. Tena asiantsika hira anankiray dia angatadalana aminareo fa mbola andeha namasina mariazy amin'ny 10 io nefa tokony hany fa voninahitra ho an'Andriamanitra mba sy hira anankiray kely fa efa vita ny tsodrany. Misy mpanjaka manatriketo merci sokafiny fo andray azy ny fidera no anjakany ny fahasoavany no anenikantsika izy manahy ireo enta mavesatra irevo amboary rehetreo atongony misy anda
Jesús Kristi panjakani panjak Huazinhat sifuni naitra medikilai nandeswati narevina nitsangana mike nifasana tinatazunazi fidela Deu azimanjakizai Inananjes tupunifanalai Isyanarana ambunyanaranaretra Jesus Kristi panjangani panjang See